Eto amin'ny Telegram, fandaran'ny FES Madagasikara, ahitanao resadresaka sady hevitra, ara-politika, ara-ekonomika sy ara-tsosialy eto Madagasikara. Lafaly miarabantsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny fandarana telegrama tonga soa indray. Androany isika dia resadresaka miaraka amin'ny ramatoa Patricia Nabesarazafindrakala izay inspecteur miandraikitra ny fandrarana ny fonja. Izany koa dia isan'ireo nanaraka ny fiofanana ho ILTP tamin'ny taona 2020. Ary isany ihany koa izy voafidy ho mpisitraka ny Mandela Washington Fellowship tamin'n'ity taona 2020 ity. Dia mbola faly mandray anao izahay Patricia Tongasoa eto amin'ny fandaharana telegrama dia mankasitraka indrindra tamina tongavanao anio. Fany miarahabanao Claudia dia farin'ny miarahabantsika rehetra mihaino anay androany dia mankasitraka tamin'ny fanasana. Sotra toko tonga dia ho atombontsika ny fandaharana. Ramatoa Patricia Nabesarazafindrakala, inspecteur miandraikitra ny fandraharana ny fonjy ianao. Inona avy moa ny asa sahaninao ao anatin'izany? Ny inspecteur d'administration pénitentiaire na inspecteur miandraikitra ny fandraharana ny fonja zany a raha fitinina dia izy zany no sampana lehibe indrindra raha ao amin'ny corps-ny administration pénitentiaire dia ny asa ny fandraharana ny fonja moa dia telo. Eo ny hoe miassurer ny sécurité ny établissement pénitentiaire na hoe ny teny gasy moa moa miandraikitra ny fiambenana dia faharoa ny humanisation de la détention na hoe manao ny fikarakarana mba hifanantana amin'ny maha-olombelona dia ny fahatelo préparation à la réinsertion sociale na fanomanana sahady ireo voafonja mba hiverina ny fiarahamonina na io arak'asa na io amin'ny sehatry ny maha-olombelona dia ny ao amin'ny fandraharana fonja zany misy ny agent ny io tena miandraikitra ny surveillante sy ny tena miambina eny amin'ny fonja ny vocation any dia eo ny encadreur ao amin'ny miandraikitra ny fampianarana zany dia ny fahatelo greffier comptable ireo le miasa eny anivon'ny bureau zany mahalala hoe karazana secrétaire milafiny ray fa eo koa amin'ny fanisana ny tompampinjahana dia manaraka ny contrôleur ny tena vocation contrôleur dia ry zareo ny lehibe any fonja dia ny farany eo ambony zany ny inspecteur zany mpandrindra kapobeny eo amin'ny bureau ery zareo miasa fa mandrindra micoordonné ary mamaritra zany hoe inona no isarotana hitondrana ny concepteur zany ny hitondrana ny fandraharana ny fonja ankapobeany. Nanahoana ny iainanao izany? Inona ny ohatrany hoe sedra na hoe fahasarotana zany a iainanao anatin'izany andraikitra inspecteur d'administration pénitentiaire izany? Ny sedra raha na manokana aloha dia efa nandalo sendra mafy be satria nisy fotoana ko directeur tsy nisy fotoana moa zany fa efa taona directeur régional ny administration pénitentiaire tany Tsimotsinanana dia miandraikitra fonja maromaro fonjabe anakiroa ny tena fonjabe moa zany ny fonjany farafanganana maison centrale ny farafangana dia eo ny any vangaindrano dia ao anatin'ny fonja koa zany ny tsy ireo ihany ny fonja fa misy koa hoe maison de sûreté mitongy izay mitongy dia vondrozo dia manarak'izay a ny toeram-pamonjana koa misy hoe le ouvert na campenau dia misy campenau maromaro koa anatin'le izy any amin'ny fitantanana toerana ambolena ary koa andefasana ireo voafonja zany izay efa manomboka atokisana ka amerenana tsikelikely anazy amin'ny fiarahamonina dia maromaro koa ny campenau sahanina dia ny anisany sedra mafy indrindra dia ny efa nisy betsaka ohatra hoe indraindray tsy fampiany sakafo dia mieritreritra anao hoe ahoana ny atao satria ny olona tsy maintsy velomina ny olona voafonja
ary anisan'ny antoka ny sécurité koa zay, satria ka ohatra hoe tsizarizary ny sakafo, eny, tsizarizary ny sakafo aloha no tena marina, fa hoe raha hoe tena hoe tsy hisakafo mihitsy ireo olo ireo dia efa olana be eo amin'ny sécurité zay, dia zany sedrany iainana isan'andro ny infrastructure iraha mahalala hoe enjana ihany, satria ny olona be loatra, ny ankamarozan'ny fonja eto Madagasikara efa niorina tamin'ny fanjanahantany ny ankamarony, dia tsy adapté amin'ilay sécurité, zany sedra iainana isan'andro. Fa indrindrandrindra tamin'ny confinement ireny, nisy fotoana hoe nidina mihitsy ny fonja, tsy mandeha zany ny raharaham-pitsarana, dia mivovona. Dia nisy ny fahavakizan'ny fonja, nisy ny izay zany, izay no tena mafy indrindra, ary izay moa ny risika voalohany indrindra koa amin'ilay asa, ny fahavakizan'ny fonja, dia efa nisedran'izany zany. Nanao ahoana ny niainanao amin'izany tao anatin'izay fotoana izay? Mafy be satria tamin'izany fotoan'izany izy moa tampoka foana, tsy maintsy hoe tampoka, fa eo le hoe misy hoe ainana foy. Tamin'izany fotoan'izany koa izaho manokana mitondra voky fa tena niandriandro dia voatery niatrika ny mpanao gazety isan-karazany gerena, ny lehibe mivantana, ny lehibe dia ny eo ministera, ka hatrany amin'ny faratapony any amin'ny présidence, tsy maintsy manao compte rendu isaky ny sady gerena ny etsy ankilany, eo ny morale koa, ny morale ny mpiara-miasa indrindrandrindra, satria tsy azo esorina ao anaty eo amin'ilay hoe olombelona hoe na dia fantatra ary hoe mety ho hisy, eo ihany koa ny manana ihany ilay hoe sentiment d'échec angamba ny ilazako anazy, na hoe misy an'izay nefa tsy afaka mijanona amin'izay fa tsy maintsy atrehana ilay izy eo ny ainana foy eo ny fianakaviany olo ny ainana foy ny any amin'ny hôpitaly ny mpiara-miasa maratra enjana ihany, fa vita ihany, mbola eto izany hatramin'izao aloha, mbola eto hatramin'izao, dia mandray lesona amin'ny izay zavatra mino fa hoe na amin'ny tena manokana hoe en tant que individu na ny any amin'ny sehatry ny fandraran'ny fonjakabeny, mahafantatra hoe inona izany no atao mba tsy hampisy ny ohatr'ireny, inona no lesoka atao, mandray lesona izany fa ny fiainana mitohy, Tohy. dia tsy maintsy misy fiteny hoe on vit avec, fa faut aller de l'avant izany, dia izay. Fa ahoana no nahatonga anao hisafidy izany asanao hoe inspecteur d'administration pénitentiaire izany? Inona ny fianarana sy atrasa ohatrany hoe fanolalovana hatramin'izay izany na alohana nahatongavana tamin'io toerana io? Ny inspecteur d'administration pénitentiaire zany ny niveau de recrutement na anao zany hoe bac plus 4, na bac plus 4 anao tsy mifidy sehatra satria manao concours ao amin'ny ENAM, dia raha afaka anao dia miofana roa taona ao amin'ny ENAM, fa avy eo mandalo fiofanana manokana koa ny amin'ny ENAP, École Nationale Fiofanan'ny Fandraran'ny Fonja izy io, any mianatra ny agent, les réserteurs, les contrôleurs, ny greffier, dia fa ny inspecteur mandalo ihany koa amin'ny karazana hoe formation militaire spécialisée izany, dia nandalo tany izahay rehefa sady ao anatin'ilay fiofanana ao amin'ny ENAM. Raha ny ahako manokana izany dia juriste de formation, nanao 3 à 4 ans teny Ankatso dia nivoaka teny amin'ny université any Ankatso dia nanao concours. Tamin'izany aloha tsorika ihany hoe tsy dia tena hoe parazara ny tena marina, parazara ny anahy manokana izany dia parazara no nampahatonga anahako tao hoe ino, fa nisy concours nisokatra dia hoe andeha hanao concours izany, dia tsy hoe
tsy mety aminaty izany ohatra mety le ohatra ny hoe mba menatra fa zay ihany fa zay ny tena marina tao voalohany hoe hoe le zavatra dinina sy ny tariny a ny zavatra haiko tany de ampianarany ity ohatra ny tsy atahorako ity de manao concours misarotra koaaloha zany ny ahitana asa tamin'izany de hoe hoe nazana concours de hoe te hiasa de aleo tena de ty misy de nanao fa tonga tao fa tonga saina hoe inona zany tiana ataoko ty inona fa avy eo tsy haiko misy koa ngamba ny vocation hoe misy ihany ny indraindray zany ny fiainana lasa misy hoe azara de ataonao le izy de tafiditra de tafiditra ianao de ohatrazay fa zay an zay ny farany hoe iny ahako fa nanao zavatra parasara fa zay ny farany fa tatio ariana indrindraindrindra après Veltipi hitako hoe nanampy anabe hoe nanampy anabe hoe zao no ataoko tena andrindrako amin'izay hoe ny hotohizan'ny carrièrako any orina raha ny fihinanao ankehitriny raha sehatrarakasa no resahny inona zany no fihinanao ankehitriny ny fihinako amin'izao a dia eo aloha le asa mbola ao anaty corps ako fa s'intéressé kokoa zany amin'ny tontolon'ny politika miintéressé moa zany ohatrany hoe efa tafiditra ihany ny raha azoko lazaina satria tatoato moa zany lasa hitako hoe mamenatra no teny an'izay lasa satria le tontolon'ny politika lasa maloto de lasa tsy tian'olona de ny otipika ohatra nanampy anahy ny assumé an'izay tao an-tsaiko ihany angambana izy io ofa tao fa tsy nyvoaka tsy angesahako na tsy nyintéressena fa rehefa ny zavatra mihitsy nyresaka sy ombionana rehefa ny zavatra no atao rehefa ny asa zany no atao hoe miandraikitra fanatsarana rafitra dia mety aminahy foana satria resahako hoe tamin'ny nandritry n'izay efa taona directeur régional tany atsimo atsinanana zay de nandritry ny efa taona koa de nanao ny asa bénévole atao amin'ny alliance française io manko zany eritreretin'olona hoe tena mpiasa raikitra fa association izy eo zany de anao any amin'ilay niveau anao mampandeha hoe miroborobo ve ny alliance anao de hitako resy be ny alliance tany efa rahafanganany amin'ny ekizy ny niveau betsaka zany dia mpamaky boky tao a de nisy ekipa maromaro mifanantona hoe mazoto ve anao hiasa bénévole tsy mandraika rama fa anao membre comité de nanaiky a de tamin'izay zany comité membre en comité d'administration fa responsable pédagogique zany tamin'izay de niasa pendant 4 ans de somary fierté kely le izy tsy hoe riarea fa fierté mihitsy le izy satria tamin'izany nanofatrano ny alliance ny farafangana de le ekipanay zany le comité d'administration no nanao zay azahoana tany amin'ny fampiraratany commune de nanangana ny alliance roa taona nananganany anazy tamin'izay ny aty amin'ny fondation foibe zany subventionny anazy subvention tsy kelikely tsy ampy hoe hananganana hatrano nandatefa teo nisy any OLTP de nanao virage kely zavatra hafa indray teo satria kofa nanomboka OLTP de ohatra ny tafavoaka le tao anaty hoe zao ny tena tiana atao moa ny raiky koa moa zany tamin'izay izy koa zany tao anatin'ny sehatra amin'ny politika de nisy élection tany farafanganany député de tamin'izany moa nisy hoe ny directeur rehetra misehatra asa misy ianao tsy tokony homiseho ianao tsy tokony hoe anao mpahoapakany sy ny tariny fa de façon discret zany ao anatin'ny ekipa derrière amin'le solombavahoaka indépendant tamin'izany ny latsaka ao anatin'ny ekipa n'le assistant parlementaire amin'izao a de miplacy anahako tamin'izay zany ka conseil technique de zay zany no ataoko amin'izao satria amin'ny rattachéany amin'ny ministère injustice moa zany iny inspecteur d'administration fa tsy mitazona poste commandement zany fa
Zay ny asako dia ahafahako koa zany manao an'izay asa hoe conseil technique ety ivelany izay. Raha fitinina izany dia any amin'izay sehatra kokoa ny fihinanao ankehitriny. Ia, izay no fihinako ankehitriny izany a. No moa karazana terreny zava-misy ihany koa satria rehefa tsy ao anatina postena commandement ianao a dia malalaka kokoa anao izany amin'ny tsy voatery kokoa izany e, tsy mafy kokoa ny pression noho n'le teo aloha dia ahafahako manao lasa compatible izany izay azy izay amin'izao fotoana. Fa raha teo ako izany tsy afaka nanao an'izay fa tsy mety, incompatible. Raha ny fanamby na hoe ny défi indray amin'izao fotoana izao, inona ny tena hoe fanamby lehibe mipetraka aminao eo amin'ny lafiny arak'asa? Izay koa ny nanontaniana tamin'ny alita izany, ny fanamby lehibe izany amin'izao dia hoe iroso lalilalina kokoa amin'izay politika izay mety hoe d'ici 5 ans na d'ici 10 ans, satria izay ilay fanontaniana hoe d'ici 5 ans, d'ici 10 ans, inona ny hoe ahoana ny fahitanao ny tenanao, dia izay mihiny hoe miroso amin'izay, intéressé kokoa amin'ny resaka fonctionna élu. Izay no tena tiako fa eny am-pandehanana eny izany, fa izay no tena misoritra izao hoe intéressé ana resaka fonctionna élu, dia inona moa ny élu na resaka député na maire zavatra ohatr'izany, fa miintéressé ana konko izany ny fonctionna élu ny parlementaire. Yes, dia efa manohana efa miasa ho amina parlementaire raha teo moa amin'izao. Isan'ny niofany ianao tao amin'ny fandaharana, ho resako kely ilay OLTP efa nyresadresantsika teo ihany moa. Isan'ny niofany ianao tao amin'ny programme OLTP an'ny FES Madagasikara tamin'ny taona 1950. Inona ny tena antony tamin'izany fotoana nandrisika anao anao an'io fiofanana io? Ny antony nandrisika ana anao an'ilay fiofanana izany dia izao. Maria toa dia za izany mahita mihitsy hoe rehefa anao izany nanaiky an'ilay postena directeura hoe hitarika izany ianao, dia leader ho azy par fonction izay izany, ohatrany hoe leader par fonction ianao, fa hitako hoe rehefa manana an'ilay prétention ianao izany hoe hitarika, dia mba farafaratsiny ahy kosa mba mahay mitarika. Mba mahay izany ianao izany, tokony manatsara an'ilay fahaizana mitarika, fa tsy hoe manaiky sehatra zavatra anankiray nefa tsy ho vita. Dia hitako hoe ity izany fiofanana manatsara fahaizana mitarika, dia postulea izany hoe za mba hanao an'ity. Dia izay izany no tena nampatonga nahako na risika tamin'ny voalohany hoe mila atevenina ilay izy, satria ka ny tena marina vitsy be ilay parcours ohatra ny anahako izany, ohatra mbola tsy nisy ary a, na mety nisy fa efa taloha tany hoe tsy ampy ny inspecteur, fa ny tokony ho izy izany a tsisy an'izany hoe olona vonivoaka tamin'ny anama dia quelques mois après an'iny dia efa lasa directeur. Raha le tena hoe nandrisika anao, anisany ve izany izany nandrisika anao tamin'izay fotoana izany nandray anjara tamin'ilay programma ny OLTP? Ie, araka ilay resako teo hoe mila ny leadership izany hafa mihitsy raha nianatra anazy ianao. Ary intsoka hoe raha amin'ilay sedra angesantsika teo a, tsy mety ho mazana kokoa taminany ny atrika anazy a raha tsy teo ilay tao amin'ny OLTP. Raha mandeha manko ny fiainana mizotra ho azy ny asa dia ohatrany hoe vita ho azy iny, fa ny tena ilavana an'ilay izy aminahiko a amin'ilay tena le anao anana choix mafy be a, ianao miatrika zavatra mafy be, satria ao amin'ilay fampianarana tadidiko misy hoe gestion émotionnelle izay dia hitako tena ny asa, dia eo konko ny communication koa dia hitako hoe nanamora ny gestion ny média tamin'izany. Raha
Ny tena zavatra hoe nisongadina sy manamarika anao tao anatin'ny fiofanana ao ILTP inona izay ka hitanao hoe tena nanampy anao tokoa na teo amin'ny lafiny arakasa na teo amin'ny lafiny ho anao ho antenanao manokana? Ny misy fampianarana développement angamba tsy hoe tsy tena hoe le arakasa angamba fa amin'le ho avy efa le efa mitodika any amin'le ho avy eo amin'le nanampy anaraka ny resaka teo hoe ny fiatrehana ny zavatra maro satria betsaka ny sehatra ny ainana taty variana tsy amin'ny lafiny lasa ihany fa eo ihany konko ny vie personnel satria mafy any olon-drehetra moa izany iny taona roa lasa iny e fa ho anahy manokana izany anisan'ny voa kokoa angamba teo anivon'ny fianakaviana tamin'ilay resaka COVID teo sy ny tariny satria namoy olona akaiky dia en pleine situation iny izany dia en pleine épidémie mihitsy no nisy sehatra mafy be eo amin'ny fiainana manokana koa dia hitako hoe nanampy le fiofanana tena nanamarika anahy dia nisy voyage d'étude nataonay tamin'ny 2019 izay angamba no nanao an'izay taloha izy io kofa mandeha ny oetempiana manao voyage d'étude dia au Maurice fa izay tany Kigali tany Rwanda dia tena nanamarika be hoe firenena afrikanina io a dia firenena potika be tamin'ny 94 olona tena mifamono a tena raha mandrika génocide mihitsy anarana tsisy tsy mahay angamba ny hoe génocide rwandais anisan'ny mafy indrindra tamin'ny epoka ny ainantsika tamin'ny 21e siècle dia nefa tena mandroso be dia hitanao mihitsy hoe andalam-pandrosoana le fiteny hoe andalam-pandrosoana io ke tokony ho hita maso hoe ino tokoa ilay olona fa mandroso any e dia tena ina moa choqué nanome choka de façon positive izany ny iny voyage d'étude tany Kigali Rwanda iny satria tsy resaka fotsiny tsy resaka hoe ahoana moa izany tsy resaka teoria ambola tavatra fa tena hita ary ny FES teto Madagasikara sy ny Rwanda le partenaria nataondreo izany tena nianatra izay tany izany tsy hoe tourisme fa tena hoe nianatra nanao visite institution maro a indreo tena mampianatra hoe inona ny nampatonga andreo teo amin'izao toerana misy any Rwanda amin'izao fotoana izao a ny rencontre tamin'izany rencontre tamin'izany nifankahita tamin'ny numéro 2 any Kagame moa ny lazandreo anazy sénateur ny sénateur raha izay hoe tena niaraka ny tolona tamiko ny président Kagame dia akaiky anazy a dia izy ny nandray anay dia niresaka amin'ny rencontre ny amin'ny FES manko ny rencontre tsy dia tena tenenao hoe inona daholo ilay tena resahana fa misy any tsy tena hoe secret fa iny izany tena nanamarika anahy hoe azo atao kay tena azo atao tokoa ilay mandroso dia ilay zavatra atahoratsika ilay zavatra atahoratsika tsy mety tonga rehefa tena ataon'olona dia tena tsara ohatra hoe ny décentralisation satria izy ohatra ny atahorana be eto misy ohatra ny légende maro be resahana ao ambadika ny hoe mety hampisy atopoko hampisy fisarasarany gasy rehefa tena atao ilay izy vita tsara ilay rafitra hoe tena manana autonomia ny olona any amin'ny ivelan'ny faritra sy ny tariny a dia tena mahomby dia zavatra atahorana koa ilay fampandraisana anjara vehivavy dia nefa any izany efa tena réalité ary mihoatra ary ny hoe 53% ny membre en parlement efa vehivavy ny président Kagame izany tena niteny hoe le sénateur no nilaza tamin'izay hoe tsy madiso ana angamba miresaka an'ilay izy tena nilaza hoe izay izy tena nisapoe tamina force anankiroa révolutionnaire ny vehivavy sy ny tanora parce que de toute façon eux ils n'ont rien à perdre fa tout à gagner dia tena izay tokoa dia tena mandroso ery zareo tsy matahotra izany ery zareo amin'ny fampandraisana anjara ny vehivavy sy ny tanora dia eo a
Nanomba ny fomba fijerinao mihitsy izany ny voyage d'étude natao miaraka. Dia resaka coopérative satria tsy nijanona tao Kigali izay fa nisy tony izay nandeha tany ambanimbanivohitra. Ambanivohitra dia hoe samy vehivavy groupe de 52 personnes mamboly kafe. Kafe andreo tsy tsara kalite mihoatra ny za avy any atsimo tsinanana dia fantatra hoe ohatra ny ahoana kalite ny kafe ihany tsy mitovy amin'ny any akory ary fa kofa hoe ahoana ilay packaging hoe atao kafe de luxe ahoana ny anaovana eneky zareo an'ilay izy a ahoana ilay coopérative miara-miasa dia mahavita bibliothèque ery zareo tanàna raha ataontsika ty hoe trampokon'olona ngeda be nandraisana ery zareo anay tena gaga mihitsy dia manangana karazana hôtel auberge ery zareo amin'ny volana ery zareo ao a mahavita mampianatra zanaka dia tena nanova le fijery izay nanamarika anahy dia raha ohatra indray fionana koa raha hoe teto Madagasikara manokana dia be da be fa anisany nanamarika anahy koa ny fampianarana tsy rencontre tamin'izay fa tena nampianatra mihitsy izy ambassadeur ny Corée du Sud tamin'ny le efa lasa monsieur o matahotra no nanianarana fa sao dia corcheko fa le ambassadeur farany teo le lasa vao aingana dia nampianatra nanome cours izy dia amin'ny fomba ilazany hoe zahay anie izay Corée du Sud mandroso be anio ily a 60 ans anie izay ka resinareo hoe mbola mandroso anie Madagasikara kokoa no zahay tamin'izany dia le fomba nampianarana ilazany an'ilay izy izany dia manisy faminantenana fa ihany konkoa mampisy heritsika hoe tokony hoe misy rafitra tokony hovaina dia anisan'ny antenaina amin'izany ny resaka politika. Nanome anao fitaovana ilainao amin'izao ataonao rehetra izao izany ve no ALTP rafitinina? Tena nanome mihitsy amin'ny tena nanome fitaovana ka zahako miteny koa fa miresaka amin'ny na ny fianakaviana na olo-kafa tena hoe raha misy hoe formation betsaka ny formation fa natao a fa tsy hoe LTP rery fa inona nanamarika anandrindra ary azo lazaina hoe raha tenena amin'ny teny fanzay hoe ça a changé ma vie sy ny hoe comment je vais conduire ma vie après tena zay ny LTP izany nanome outil. Te hitodika kely amin'ilay programmement de la Washington Fellowship voafidy moa ianao izany no isan'ireo mpisitraka ny programma anankiray eo tamin'ity taona araka ambyroapolo sy roa arivo ity arapaina manokana aloha ianao tamin'izay resao aminay hoe ny tena hoe tanjinao sy ny andrasanao na hoe atonta ao anatiny izay fiofanana izay. Ie mety misy gaga ihany hoe mandeha programma leadership sur leadership fa le izy ny tena marina ny fianarana leadership manko izy io processus ohatra ny voyage ihany izy io izany mandeha tsikelikely dia nahalinanahy izy iny aloha nahalinanahy hatramin'izay fa betsaka moa zavatra atao noho ny tahotra sy ny tsy fahasahiana dia tsy manao tsy mirotsaka fa mbola teneniko ihany hoe LTP koa anisany nanome fahasahiana anahiko hoe tsy miandry zavatra hoe tonga lafatra vao manao fa afaka manomboka amin'ny anglais ny tiako resana satria formation en anglais le izy tanteraka mihitsy dia matahotra hoe ipostuler amin'ilay izy dia ilay izy koa ny ahoana moa izany hitenena anazy hoe tena prestigieuse izany raha resaka formation leadership reconnu à l'international nomboka 2014 manko izy dia niforonin'ny Barack Obama dia les visions tamin'izay izany hoe mijery any Afrika d'ici 50 ans izany hoe matoky eky zareo fa hoe anisany manana rôle à jouer ny continent africaine amin'ny hoe fisandratana amin'izany dia tokony hoe manana sahady ny relation ny amerika sy ny izay ilay tena fototra ny amerika sy ny afrika sy izay tantana anazy raha hatr'izay karaha hoe ny leader dia io leader io zany leadership amin'io mizara telo lay izy misy hoe leadership en resaka business entrepreneuriat dia faharoa ny civique dia misy ny public management na fitantanam-panjakana dia eo amin'ilay fahatelo izany no postule dia ilay sélection tsy hoe gasy amin'ny gasy no nyfaninana
fa ni alefa le sélection teny eraky ny Afrika ianao no faninana tsy kota hoe zao ny sankaso alaina tsy any le izy zany fa hoe mety ve ty gasy ty ka raha ohatra hoe telo ny gasy mety amin'ity taona ity dia telo zany ka dimy dia dimy zany ka folo dia folo zany ohatr'izay zany le izy dia mazava ho azy hoe challenge le izy hoe raha manao an'ity ve za dia ho lasa malgré an'le le hoe resaka anglais zany ny sakana tamiko hatramin'izay hoe tsy matoky tena amin'le anglais dia nanao dia dia faly hoe anisan'ny voafidy dia ny tanjona moa mazava ho azy amin'ilay resaka hoe public management teo hoe spécialisé kokoa amina fitantana mpanjakana dia araka ilay teneniko teo hoe tokony tsy ho afa-po zany e tokony tsy ho afa-po raha misy zavatra hanatsarana teo raha manana prétention ianao hoe anisan'ny leader hoe hitondra amin'ny sehatra misy ianao dia tokony mba manatsara mianatra dia opportunité be le izy ohatran'ny FES koa za mampirisika hoe manaova ho an'ny zay mahafeno an'le critère satria le izy any maimaimpoana le izy ampiana ianao zany dia anao cours andeha anao formation professionnelle anao ina ma izy ty anao hiditra fianarana andoha vola ary ho atao maika efa hoe io misy programma ray miteny hoe zao no atolotra ianao dia ianao zany mianatra ny andraikitra ao mi-participe pleinement amin'le zavatra tadiavina zareo dia tsy hitako tsony ny ambonin'izay dia izay nampahatonga ana hoe opportunité ray dia anatsarana anahako amin'ny tenako mety ampisiakona amin'nyanodidina anahako amin'izay ho tantaniko indray any orinany dia izay nampahatonga anahako tao le tena indrasanao zany raha fitinina inona le tena hoe atenty ao anatin'izay ny atentiko zany dia ampitombo an'le traikefatra any ampitombo an'le traikefatra any eo amin'le hoe public management moa le resaky teo dia anampy an'le outil le resahanao teo hoe anampy an'le outil efa ananako anatsara an'le efa mety hoe efa traikefa ananako dia ahazo koa angamba ny tsy hoe angamba fa ahazo ihany koa ireo zay tsy nampoizina satria koa fa misy fiofanana dia misy zavatra tsy endrasanao hoentin'ilay fiofanana aminao dia izay ihany koa amaranantsika ny fandaharana ho andreo tanora rehetra zany lina anaraka fiofanatahaka an'ireny na OLTP na iali inona ny mety hoe afatra storohevitra azonao aroso azy ireo indrindra moa zany tao anatin'izay parcoursnao rehetraizay dia ny afatra amin'ny ankapobeany ihany koa azonao aroso any tanora zany ny afatra afaka arosoko amin'ny tanora angama dia hoe mila fantarinao ny zavatra tena hoe mahalinanao sy tena tianao zany dia tsy voatery hoe tena mazava be satria ny fiofanana ohatrany hoe OLTP sy iali manampy anao ampazava kokoa an'le izy fa mila fantarinao koa hoe inona ny tena tiako ve le mitarika le fitarihana dia raha tena ao anatinao izay tena sitraka ao satria ny matetika zany ny fiofanana leadership tsy fitiavana hitarika fotsiny fa misy tanjona eritreretinao ao anatin'le izy misy toetsaina altruisme tsy haiko hoe ahoana izay miteny gasy fa miinterese anao ve ny fiainany manodidina anao fanatsarana manodidina anao na io firenenao ny sombonana ve mahalinanao mahalinanao ve izay dia te andray anjara amin'izay ve ianao dia masahi zany mila sa dia mila honnête zany amin'le manoratra an'le tena tianao atao satria hoe izay ny hitako amin'le izy indraindray gaga ihany hoe za ve zany anisan'le voray
ohatrany hoe tamin'ny alia na tamin'ny FES hoe fa za ve tena tsara be ve le dosierako sy ny tariny fa tsapan'le olona mamaky ny fahitako anazy hoe tena hoe tena marina tokoa le aspiration'le izy le honnête tean'le izy fa za zany tsy mahita hoe za farany mahaina araka ny teneniko teo hoe raha ny niveau anglais-ako angamba mety tsy de tena hoe za farany mahay fa tsapan'le olona le satria amin'ny fotoana ohatra ireny rehefa voaray ny écrit de tsy maintsy misy ny entretien tadidiko hoe nanao entretien tao amin'ny FES de tamin'ny alia koa nanao entretien teny amin'ny ambassade américaine de anontaniana eo ianao de rehefa tena tsapan'le izy a de fantan'le satria nitadiavin'ny amin'ny fiofananao ohatra io manko mitady an'le potentialité any anatinao izy ndraindray mbola tsy hainao loatra ianao fa ek zareo le olona eo fa tena spécialiste de izy indray ary mahafantatra kokoa hoe ohatra izao zany ty olo ty de mety de aza misalasala fa manaova na tsy voaray ary amin'ny voalohany ohatra de manatsara hatrany tsy mila kivy zany fa ny zava-dehibe de ao anatinao le fitiavana ny mpiara-belona fitiavana hanatsara zavatra de fitiavana te hitondra ny anjara-birikinao satria anjara-biriky ihany koa ny afaka hoentina fa tsy afaka hanova zavatra hoe indrindrandrindra hoe ianao rery ary indrindrandrindra tsy afaka hanova zavatra kely tsy afaka mitondra briky ianao raha mijanona any an-tranonao any fa tsy mila sa Mankasitraka Patricia, mankasitraka tamin'izay dinidinika rehetrarehetra sy resadresaka izay fa mino aho fa liana tokoa ny tanora maheno an'izany indrindra moa ilay afatra nomenao teo a mino tokoa fa ho tonga any amin'ny tanora rehetra zany sy ho andreo olona rehetra izay mbola ho anatin'ny fikadiavana ny zavatra tena tiany eo amin'ny fiainana mankasitraka anao Patricia nandray anjara tamin'ny fandaharana fa mifaranantsika moa izy hatreto misaotra betsaka ny Claudiane nanasanahako tsy napoiziko hoe hoe afaka mitondra hoe famaninana no safidiny fa mbola zay ihany koa hoe mila sa ihany de manantena hoe afaka nanampy kely ianareo na hoe ny inspire ianareo ny zavatra resako de ny tiako tenena farany fotsiny hoe za koa indraindray mizara ny zavatra ny atao natoko ny ao an-tsai ny ao an-tsaiko sy ny parcours tiako andehanana de manana page Facebook zay a blog personnel ho an'ny Céline de afaka manao clic j'aime hoe tiaron'ny Patrick Zafindrakala de afaka mijery ao tsika na afaka mifanerasera parrain be koa. Mankasitraka Patricia, mety mbola isy fotoana mbola ion eto isika fa ny androany aloha faranantsika eto dia manome fotoananao manaraka indray raha ohatra ka misy fotoana. Dia mbola mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny fandarana telegrama dia mbola manome anareo fotoana ny amin'ny manaraka indray veloma toboko. Narainao teo telegrama fandarana ny kirakiray ny FES Madagasikara. Manasanao anaraka tsy tapaka ny tambazotra misy anay. Mankasitraka tompoko amin'ny manaraka indray.